Ny mety ho toetry ny androntsika eny an-dranomasina ny talata 26 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 27 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy, andrahona mitsitokotoko. Mety arahina orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona boba omby. Hanonja be na herin'ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,8 metatra ary hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mahalana. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 3 metatra ary hisy alon-drano avy atsinanana. Morontsiraka andrefana kosa, tanjona Vohimena hatramin'ny tanjona Gabo, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hihodina ho avy avaratra na avaratra andrefana kosa amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava kosa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby. Hisy tandrifin-drahona manakaiky an'i Nosy Be. Ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra manakaiky an'ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 4,3 hatramin'ny 1,2 metatra.